manome valomefapolorany fanjakana amerina nokatra ny orinasa tikoa ireo piasa n'ity orinasa ity nanao fitokonana nanapaka ny lalam-pirenena fafito teo Andranomanera Androany ireo piasa ny orinasa hoentina noerana ny fanapakevitra niraisan'ny fanjakana amin'ny fanakatonany ity orinasa ity no antony hetsika tapaka nandritry ny adandro mahery teo ity lalam-pirenena ity taoriny fifampiresahana teo amin'ny mpanao fihetsiketsehana sy mitandro filaminana dia nanaiky ny nanokatra ny lalam-pirenena ihany ireo mpanao fihetsiketsehana ireo raha nambarany olona Olga Malason dia tsy fanaran-dalana ihany zao fanakatonana ny orinasa tikoa izao. Arrêté ny interministériel hozy izy no entiny avy any anakatonana azy ny ao anatin'io arrêté io nefa tsy misy mot mihitsy filazana hoe fanakatonana na hoe fermeture fa fampiatona suspension des activités no voasoratra ao ka aiza ho aiza amin'izay le fanajana ny lalàna manina no akatona ohatran'izao tokony commandement zany no atao amin'le hoe suspension des activités zay voalohany faharoa koa meko fanamarihana nareo eto zany nga mamaky tsara le décret messier io makasika an'le hoe impact environnemental dia misy étape zany hoe vao mefaratra any amin'ny fanakatonana any zany ny étape farany fa ny étape voalohany dia misy notification ampilazana le orinasa avy eo misy avertissement voalohany misy avertissement faharoa ary eo fanaovana l'avertissement iarahany ONE ny commune ary indrindra moa ny ministère de l'industrie tutelle zany zavatra zany tsisy takatasy raha mijerina aloha takatasy conjointe lettre conjointe fampilazana zay manara-dalà tsy misy azany le hoe avertissement tokony hoe lettre recommandé zany mampilaza ty tsy misy an'izany. Raha ny filazan'ireo mpanao fihetsiketsehana dia mbola hitoeram-pitso ity hetsika ity nanambara kosa ny mpitantana ny orinasa fa hitoro ny fanjakana ary angataka mba hanafoanany ity fanapakevitra fanakatonana orinasa ity.